Kanosa. Tantara indray miaina nosoratan'i Tiana Andriamanantena. Ary notontosain'i Ulick Andriamanantena. Yeah. Kanosa. Novelomin'i Zo Maminirina. Ny Ony. Hery Valisoa. Romina. Ary Ulick. Mpandray feo. Fidelis Ramamonjisoa. Yeah. Inona ary ity manjo ahy? Tena menatra ny namako mihitsy aho. Aiza ve ka hatreo amin'ny vatan'oroko ihany ny hitako. Miondry tava dia menatra tsy sahy mitraka nefa ange mba sady lehilahy no mba tsara endrika ihany e. I Neny ato an-trano no manao izay ho afaka amin'ny avy fampihaingoana ahy. Tsy mitandro vola aman-karena. Izaho koa mba miezaka ihany fa ee. Ato an-trano aza miandry tsy misy olona vao mba samy style. Raivo mpanampy tsy sahako jerena. Hum, aleo aloha hiomana sao tara eto ka hihomehezan-dry zalahy indray. Rado a! Ahoana ry Neny? Rado! Ho tara indray ange ianao anaka e! Efa amin'ny fito izao, Ranaivo mpamily aza Efa hanasa fiara ary efa vita koa nge ny sakafonao anaka e! Marina tsy hangatsiaka eo indray ireo dia ho hafanaina foana ve isan'andro izao? Neny a! Mba jereo kely aloha ny akanjoko sao misy tsy mety ka mehezan'ny olona eo aho e! Mba mety ihany ve ny lokony? Neny a! Roviana ihany aho raha vao mba afaka amin'ity toetrako ity e! Tena indraindray aho manontany tena, rehefa miala ato an-trano Tena etiketa mafy ery, vao mahita olona nefa dia tsy mahita afa-tsy ny oroko aho. Tena aleo ary neny ka raivo aza tsy sahiko jerena. Tss! Afaka foana io Rado a! Mila samy mifanatrika amin'olona fotsiny ianao. Aza tia trano fotsiny moa fa mba mivoaha mifanerasera amin'ny hafa e! Lany andro miresaka eto isika mianaka. Lany ny fotoana, mandeha koa ny ora. Ataovy ny sakafonao dia ao amboariko ity col akanjonao ity fa lany andro eto isika dia ny ilany miditra, ny ilany koa mivoaka. Ary haingàna moa sao tara e! Andao amin'izay ramose kely a! Aiza ny entana fa efa mafana ny fiara. Alefaso mafimafy Ranaivo fa tena reo aloha reo ry Bako sy Lalao sao hitany eto ka mahamenatra. Oay, tena misy embouteillage marina. Aleo aloha mody mamaky kahie sao hitan'ireo ao. Henjana ihany ity ka. Eto aho dia esory Ranay fa tsy tiako ny hitan'ny ankizy miala amin'ity fiara ity ary ataovy maka sisiny tsara sao misy mandalo aty ambadika aty. Eo e, eo, eo. Ireo vehivavy ireo mihitsy ange no tsy zakako e. Zay fa misaotra. Aza tara Ratoandro a. Hum, mety fanina an! Tsy mba manana fiara moa ny olona ko! Tazanay ange ilay teo Ambodifilao iny e, fa tsy nandray. Hum, tsy mba hanana angaha izay sa ahoana akia ry Lalao? Zao mihitsy ilay tsy zakako. Dia miondrika foana ve ity lohako ity? Mino aho fa mbola ho avy ny andro. Aleo hafainganina an'ity fa reto tsy hangina mihitsy. Indray izany fihomehezany ato aorianako ato. Andao akia tsika roa ery amin'ilay vato fipetrahan-dRado a! Hum! Aleo andrasana eny dia manala azy indray isika roa e! Sady manataka fa tena noana akia za zany a! Hum! Iny! Iny ny andrifa tany! Iny e! Aza mbola jerena aloha fa sao mitsoaka eo! Mody fanina! Oay! Tena efa milefy-toerako sahady ilay roa vavy mpanany ihany indray tsy! Mafy ity ka! Tena reko miakatra any amin'ny lohako daholo ny rako rehetra. Aleo rangahy mipetraka dia manao be marenina. Nefa tena tsemboka hatrany anaty pataloha hono e. Mafy ity ilay olona ka. Raha zao koa no navoakako ilay goûter nataon'i Neny dia angamba asa fotsiny. Za aty na dia andeha mba hividy zavatra aza tsy mba sahy. Aleo averiko ity fonosana ity sao hitany eo ka. Hum, io ny ndry fa tany a. Sady manafina zavatra. Hay, mofo izao iny e. Aleo anatonako moramora dia alaiko antsika roa. Calme fotsiny ndry anaovako azy e. Aleo mba ho an'ny sipa ilay mofo raha tiana ny nareo e. Nareo koa angamba tsy noana fa tsy mba mandeha tongotra e. Aiza moa e! Dray, inona ary ity? Tony ilay hoe aleo aloha toy izay akavana. Omeo moa akia io a! Savao paosiny. Ary aza mandositra moa e! Tony koa rangamba bandy bogosy ihany nefa saro-kenatra. Merci an! Sady sandwich tsara be. Maman zao nikarakara an'io e! Tena tsy andriko izay ravana fa tena lany mason'ny bako ny marina. Marina raha mba niala tamiko mihitsy ny masony mandra-paharivo ny andro. Ny tena olana dia na izy na za samy tsy misy fianarana miditra amin'ny loha. Izy be jerijery, za sempotry ny henatro. Hay tonga nareo sady efa vitan'ny raivo rahateo ny sakafo. Ndry! Ary inona koa ity mivaramena be ity ry Rado? Ao, ao apetraho ny entana dia mandehana manasa tanana fa noana mafy ange ny zanako izany e! Ndry! Mampalahelo ahy ilay zanako. Asa manahoana re ny fianarany any e? Mila mandalo any am-pianarany mihitsy aho aloha mba hijerena izay ataony any. Efa kilasy famaranana ve dia mbola tsy afa-kenatra ihany e? Aza ela loatra re ianao Rado fa mangatsiaka ny sakafonao a! Ah, vita ity ry Neny a! Ao fa tamy ahy e! Shh! Le Raivo koa ohatran'ny tsy misy atao o! Eo dia mibahan-dalana eo. Fantatro fa ataony fanahiniana zao eo amin'ny lalako io borosy io. Za ty lasa mamafa tanana ela be eto. Miandry ahy hiteny io zao hoe inona re no ataoko e? Hum, aoka fa hitako. Hodiako à zero io rano amin'ny zinga io dia aleo hamonjy an'iny. Tonga dia mijorika. Inona izany Raivo a? Mba moramora ianareo fa sao manimba zavatra eo indray e! Ary aiza ihany ianao Rado a? Mangatsiaka ange ny sakafonao anaka e! Ho avy anie ny ahy. Mba tsara ihany ve? Za ange no nanao ny hena-baolina e! Dia i Raivo no nampanaoviko an'ny roa. Ao, ao ataovy haingana fa sady mbola ho any amin'ny rainao anie aho e! Rehefa avy eo an, hiantso eo izy. Mahakamo koa ity tokantrano roa ity marina an! Zao no izy rehefa lehilahy tsy misy azon-damosina. Aiza ka ny reny no mibaiko. Hanao trano ve avy dia tsy maintsy mipetraka any. Ko rahoviana koa vao vita izany e. Io Rado a! Ampio ny laokanao. Fa tsara ange ny nanaovako azy io e! Aza ilaozanao lasa vinany eo moa e! Ok izay ary neny ka. Ohatran'ny tsy dia mazoto loatra aho izany. Mangidy ny vavako. Sao dia manavy ary aty. Angamba tsy tafianatra indray Rariva. Mila ovako ny lohako marina e! Kay, kay, tena marary be. Aa, aleo mihitsy aho hiaraka amin'i Neny any amin'i Dada sao marary irery ato ka. Izay indray. Misy manadala azy indray angamba any am-pianarana any matoa io tsy mazoto homana. Mba hanahoana re ity zanako ity e? Eny ary e! Andamina kely aho aloha dia makà ianao aina. Avy eo isika mianaka mandeha. Aleo aloha ampiomaniko Ranaivo. Oadray! Hay tonga nareo mianaka? Ie. Dray! Fa angaha ialahy tsy nianatra e? Toa nanaraka an'iny lahy ity. Mba. Aa. Ie. Raisiko ny entana e. Dia mandrosoa. Ie. Ka manahoana nareo any e? Inona vaovao? Salama ka. Salama. Hono aho, mandeha tsara ve ny fianaran'lah? Mandeha ka, mandeha tsara. Hita ve izay lazaina ry Mirado a? Manahoana ianao? Ary ianao irery angaha no ato? Ie, lasa naka fitaovana any daholo ny olona fa lany ny tato e. Izany a. Hum. Mangingina aho dia naleoko nanafatra anao aloha e. Hay nareo mianaka no tonga ko. Aa, ka inona moa izany fa dia masabary mety kitoza aho e. Tonga daholo ny tiako. Hono aho, rahampitso ve nareo no vao hody sa sady sabotsy ange rahampitso e? Dia tsy mianatra ihany koa. Ry mama koa rahampitso vao miverina fa Mbola miandry kamao ny hitondra ny entana e! Aleo mihitsy ry dada rahampitso izay vao mody a! Sady te haka aina kely ato an-trano aho. Tsara izany. Mankaleo ny mahita an'i Raivo miedinedina ao. Sady efa nentiko aty koa ny devoir tokony hataoko e! Hay kosa! Dia mba ampian'i dada fa henjana ilay physique ao an! Tsy mba manazava tsara akory ilay prof, sady vehivavy ve moa hampianatra matière scientifique e? Zany ange ry Mirado no mba tiako hodino amin'izay e! Rehefa eo ianao an, misokatra ery ny sain'io zanatsika io. Zany moa Rado ô? Zany mihitsy e! Rahoviana zao vao vita ny asan'i Dada ty? Ary maninona moa raha mipetraka aty daholo tsika e? Dia amin'ny hariva vao mody? Aza miteniteny foana ianao e! Fa iza no hanara-maso ny orinasantsika eo? Sady ho reraka ianao amin'ny fianarana, mangany fotsiny ny ao an-trano. Avela hanjakan'ny ray avao izany e! Eh, Rado kely kanosa. Asa indray izay vavan'i Kalabako iny tamin'ilay tsy nianatra tamin'ny zoma hariva. Ssy, aleo koa hiteny izay teneniny eo rangahy fa angaha henoiko akory e. Tamin'ny mahazatra eny e. Ah, anaovako be marenina dia vita. Ssy, aleo aloha manomana ny entana rahampitso sao tara eo ka. Raha vao reny mantsy no tonga aloha dia henjana ny lalao. Mba aleo aloha matory androany Rado fa tena lavitra anie izay lalantsika izay e. Asa izay na efa tonga ao ilay renibenareo na tsia. Marina tsy hangina irery indray izay dada. Isika ity anaka no tonga amin'ilay hoe zarazarain'ny tokantrano samy manana ny azy. Anarany fotsiny ny mpivady efa ho fito kilometatra izao no elanelana mampisaraka antsika. Ataovy mihitsy izay ahafahanao baka dia mba tsy sahirana koa isika e! Mba arosoa amin'izay ange ny sakafo Raivo a! Raha efa vita ao, maika hatory koa izay fa reraka be. Mbola be ny miandry rahampitso. Neny a! Ahoana e? Maninona moa raha tsy mianatra intsony aho? Ahoana koa izany? Aleoko misolo an-dRanaivo dia amin'izay tsy lany karamana sofera intsony tsika. Aza Mianatra mamily fiara dia mizatra kely dia vita e! Aza miteniteny foana ianao Rado a! Fa maninona ange? Koa raha misy vehivavy mipita tampoka eo tsy adinonao ny hisatra sy ny accélérateur? Ah! Dia mahagaga ihany mihitsy ianao ity ka! Ndray! Azafady anaka, sangisangy iny e! Fa ny omby izay dia tsy mety satria mila fahaizana ny fiainana anaka, indrindra ianao lehilahy. Ianao anie no ho andrin'ny fianakaviana rahatrizay e! Ny fianarana no lova tsara indrindra anaka. Ary tadidio fa io no manafaka ny olona amin'ny tahotra sy ny henatra. Afaka tsara ianao mifampitaha amin'ny tanora toa anao. Zaranao aza anaka afaka mianatra, be anie ny maniry mba hoe hanampahaizana izany fa tsy afaka e! Koa mampirisika anao aho anaka mazotoa mianatra hatrany an! Inona ary mampisinto an'ilay Marina avokoa ny nambaranao nefa ange ry Neny za tsy mba toy ny tanora rehetra e! Fa maninona e? Ataon'ny namako fanalan'andro aho fa niesiesy irery foana e! Tsy mba mahay miresaka. Asa mba rahoviana vao mba ho tia ahy ireo mpiara-mianatra amiko ireo? Azo atao tsara ny maka ny fon'ny namanao anaka. Mila asahy ianao an, dia manatona sy miresaka fotsiny dia dia izay. Tsarovy anaka fa ataon'Andriamanitra mitovy ny olona rehetra fa indraindray an, ny fiarahamonina mihitsy no manefy azy ireny dia ho lasa ohatran'ny hoe olon-kafa. Ankoatr'izay dia. Mitaky ezaka avy any amin'ny tsirairay mba hisian'ilay hoe fihatsarana. Aza misaina toy izany foana ianao anaka fa toa lasa manome tsiny ilay mpanao anao ianao. Misy ho saintsainina izay ry Neny a! Ny alina koa nitondra fisainana ka sao vao mandry Neny fa mahatsiaro sasatra aho izany ka. Tafandria mandry koa Rado. Sady dia mbola tsy mihelingelina eo ilay raivo be iny. Aleo aloha andrasako atsy ambadiky ny vavahady atsy ilay rado kanosa iny dia tairiko avy eo. Bandy bogosy be iny rangah ko saro-kenatra tsy. Raha iny no mba tia ahy an! Tena amboariko iny volony iny. Aiza rangah ko na akanjo na volo na famindra dia tsy mba miova fa ohatran'ireny mpilay tamin'ny soixante ireny. Iny eny fa miala any. Aleo aloha misitrika tsara sao traingo eo ka mitsoaka ny vorona. Sady izao ikala lalao tsy eo hanelingelina. Aleo tsy tairina ny azy e! Coucou! Fa nangalam-pirana angaha zato rado ny kofona e! Eo aloha bisous e! Hay i aza mitsoaka moa e! Hitsoko vonjeo eo an! Ao moa e! Hum! Zay zao dia maninona? Andrekaiky ô! Oadray! Toa mena be ohatran'ny voadabia! Ary mba mitenena moa e! Tsy avelako raha tsy miteny a! Tsy avelako eto ianao. Ka, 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 inona anefa no lazaiko eo e? Ataovy hoe inona re? Ataovy hoe manahoana rangahy Bako a! Manahoana ry rangahy Bako a! Maninona tsara? Ty Rado ty koa ka! Fa angaha averina ilay hoe rangahy e! Eny e! Efa tsara aloha fa rahampitso indray tohizana e! Dia aiza ny fotoana? Sa mba ho entinao amin'ilay vam tsara tarehy iny Radem dia handatsaka am-bavahadinareo? Ary toa tsy mamaly Rado e! Manaiky matoa tsy miteny a! Aa ka! Bedin'i Neny raha manao an'izany. Fa hanao inona anefa e! Aza mampiomehy an! Izay mba mitondra namana miara-mianatra izao ve dia maninona? Izay e! Izay fa lasa iny koa kiala lalao fa lozako aloha ianao. Henjana aloha iny nanjo ahy teo iny ka! Nefa ohatran'ny tsy mahasosotra an! Aoka aloha sao sangy ratsy indray ireny dia izany atao resaka ao am-pianarana ao. Ary tsy mahita mihitsy ange ramose kely izany e! Sa varivariny lavitra dia tsy mahita ny ambany maso? Andao fa tara e! Efa mifoha izay ny goûter nataon'i Neny any an-trano any. Olon-dehibe efa kabako tony rangahy ka mbola kenakinaina ohatran'ny zazakely ihany. Aiza moa no tsy atao bavy e! Ao ambany lamban-dreniny ao foana. Sao raisiny ireto namanao ireto ramose kely fa toa mikopaka ange izy izany e! Hein? Mahatsikaritra zavatra angamba Ranaivo fa tena tsy mba fanao ny mananihany tahaka an'izao. Aleo hodiana fanina sao be resaka any amin'i Kala Raivo any. Hafa ihany ato an-tranon'ny tena a! Na dia hoe reniko aza ny tany, humm, tena misy banka tsy afenoina mihitsy rehefa lavitra anareo mianaka ka. Ka manahoana izao fanomanana fanadinana izao Rado a? Efa kely ange sisa letsy e! Sao dia varimbariana mihantahanta ato amin'i Neny ato ka adino ny fianarana a! Aa, aleo lesy manana fahaizana hoentina miatrika ny fiainana fa raha poakaty lasa mijaingijaingy ohatran'ny lakana. Toa misosa ihany nefa tsy misy n'inon'inona. Ny fianarana ry dada eo ihany fa Zay aloha e! azo ambara fa mandeha fa ny mpiara-mianatra no tena manahirana. Aza atao sakana re izany Rado a! Hita ho ako. Ataovy toy ny tsy misy ireny fa ireny koa ve no momba ny hoavinao? Ia, lozako aloha nareo mivady a! Tsy manao korana fa mbola misy enti-mody manahirana ny saiko mafy aho. Perla! Ahoana izay? Dia ahoana tokoa iny zanatsika iny e? Ino a? Dia tsy mba misy fivahana mihitsy ve ny adala e? Aa, sao dia mba mila fitsaboana indray? Marina tsy lasa ny saiko. Lasa aminao e. Nahoana ihany iny raha tsy eo intsony tsika mivady? Mangina re ianao rainy a! Ary aza miteniteny foana ka! Ka zavatra tsy maintsy ho tonga ange izany e! Ny aina tsy mifametra. Ary ny amisavisana ny ratsy hiavian'ny soa e! Aa, aleo misoroka dieny izao fa tsy mora ange ny mitondra ankohonana e! Indrindra lehilahy ny zanatsika. Tsy maintsy hanan-tokantrano izy rehefa any aoriana any. Moramora re ianao sa aoriana io e! Ka marina izany. Ka ho loza eo indray. Aleo rehefa tsy ho izy miresaka isika. Sady ny andro koa ange ity fa miha alina e! Aleo miomana hatory fa mbola be ny ataontsika rahampitso. Tsia! Ohatran'ny moramora aminao ange izany ry Perle e! Tsy matory amin'izay ka! Ataonao fa na mitobaka aza ny vola, mandeha tsara ny asa dia tsy ataonao fa tena miady ny saiko ny amin'ny hoavin'io zaza io. Na torimaso aza tsy misy. Izy mihitsy te hatory. Tony koa angamba no aretina tsy sitran'ny vola sy ny fanafody e! Fa misy rano mafana ve aloha ao androko fa mampadizadiza mihitsy ny hatsembohana ny andro amin'izay ka! Efa vonona ao re e! Ay! Dia ao koa ny akanjonao. Dia tandremo fa mamay be nge ny rano e! Eny e! Dia asio rano mangatsiaka bebe kokoa. Aa! Mila amboarina mihitsy koa io chauffe-eau-tsika io fa hatramin'ny manondratsondra tsy fantatro izay. Izany ve? Marina e! Misy fotoana aza mangatsiaka be ny rano dia mahamay tampoka avy eo. Zay, Eny e! Fa ndeha hanamboatra fandriana amin'izay aho ka. Io. Miandry-bato indray ity marina. Tena bandy kely mitaraikiraiky. Raha mba za no be volo ohatran'io an, tsy ataoko hum! Oka fotsiny e! Eo ny adala dia menatra fotsiny eo, misitrika! Mampalelo! Ee, raha mba rindrina kely lamantohako mantsy no manana tombotsoa toy itony an! Tena mba ho tanteraka ihany angamba ilay hoe ho lasa dokotera. Samy manana ny anjarany tokoa e! Tsy afa-miaraka tokoa ve ny fandriamafana sy ny valala-manatody e? Efa vonona ve Ranaivo a? Efa vonona ramose kely e! Efa miezaka mafy mihitsy aho mba tsy ho tara fa ee. Ohatran'ny misy adino foana ny ataoko. Ay. Lasa tsika e. Ndao ary e. Ndeha. Ary izy eo am-bavahady eo. Maharina tsy bako. Mamay ialahy androany ry Rado kanosa. Tena sahan-kala mihitsy ny maka aty an-trano. Coucou! Salut elah! Ary mba voay moa ny fiara e! Tsy mba galant an! Misaotra! Ary aza mitapify be any amin'ny sisiny any moa e! Na dia hoe mafana aza ny andro mba manatona kely aty. Fa za angaha manaikitra? Tsy manaikitra izy ramose kely a! Raha mba afaka mifamadika mantsy ny toerantsika na dia mafana aza ny andro, marina tsy nampifoka io, marina e! Ny asanao koa atao fa aza manonofy angidina eo e! Olona efa antitra be io. Marina tsy ianao sy dadanay no mety mitovy taona, na zandrinao kely fotsiny aza angamba izy. Zay koa le rado dia tsy mba miaro ny olona fa moana be eo. F'iza anao ianao ramatoa kely a! Jerenao antitra mahavita azy tsy hoe tanora tsy haninona tsy haninona. Oh ramose kely a! Hetsiketsy ianao fa sao taraiky eo a! Rehefa nahitana olona anie ny raozy vao tena manitra e! Mba asaiko mipaozipaozy ny kely sao mba. Aleo mandeha mafimafy sao tara sady sarotiny le prof-nay vaovao eo a! Zany raha mba misy tenenina amiko mihitsy. Oay, Rado a! Tsara ve ny voloko? An? Vao avy namboarina anie io e! Dia nanapahana kely. Andray, izany raha mba asiany sira koa. Mampihomehy ahy mihitsy ity ramose kely ity. Atao hoe nandra, toa mba nahita fianarana ihany. Atao hoe tsy nandra, tena ohatry ny mianana tanteraka ko. Vorona efa manatona dia hodina fanina fotsiny. Ary lesy mangina Ranaivo kely a. Zao angamba no mety amin'io. Dray. Varina ny nofo tsy ho ahy koa ary angamba ary. Saika hodonako le fiarahamonina teo. Miasa fa tsara Ranaivo. Tonga ihany. Aleo lahaingana sao misy mahita ka afa-potony eto. Bandy mampime. Ny valala tsy indroa mandry am-bavahady e. Aa, aleo miala Ranaivo fa na ny varavarana aza ity tsy mivoaina akory e. Tsy vitan'ny kanosa fa sady tsy mahalala fomba. Mandra-peo aloha Ranaivo a! Hita indray ny manaraka raha mbola mazoto e! Efa tontotra ihany ity ny fanadinana. Tena misaotra an'Andriamanitra aloha fa azoazo ihany hatramin'izao, tsy dia misy atahorana loatra. Fa mba gaga ny tenako aho. Aiza rangahy ka fanadinana tsy atahorana fa ze vehivavy ho loatra ahy ihany saingy lahy sy vavy fotsiny dia tena na mijery azy aza tsy vitako. Ary mba tezitra ary ve sa naninona tsy nanadala intsony kalabako e? Ohatran'ny malahelo azy izany aho indraindray. Ss! Nefa mirediredy koa ange za zany e! Tato hafahafa Sa zany ny fitiavana? Perle, Ahoana izay? Aleo androany izaho no mitondra fiara e! Fa tsy dia be lalana loatra aho. Sa misy ilanao fiara? Amin'izay mantsy ateriko Rado dia any aho mamita ny ataoko mialohan'ny hiravany indray e! Sa ahoana? Aa! Ohatran'ny efa nanao programa izahay sy Raivo fa hanadio trano androany. Mety izay e! Amin'izay koa mba misy an-dRanaivo manampy amin'ny fibatana entana. Ahay! I Dada ve izany no manatitra ahy? Eny letsy a! Aleo mandeha aloha fa Dada mitana naka ka sao dia diso fidirana aho a! Sela kosa! Sady sao dia mifanena amin'ny trobaka eo ka afa-baraka amin'i Dada. Andao ry Dada, andrasako ao anaty fiara a! Hay, andao ary lesy e! Maika mihitsy ialahy izany a! Ary avia e, ety aloha ety letsy mipetraka. Sao heverina fa mpamily ary aho. Ary afa-tory ny fehikibo fa masiaka ny polisy an! Ndry-kiaka io, ny masoko ve no mandroso sa i Kalabako io miandry eo am-pivoahana io? Tena marina raha tsy izy io. Ahoana izay ry Kalakely a? Azafady tompoko, naman-dRado aho ary mpiaraka matetika aminy satria iray kilasy izahay. Bako no anarako. Ie, ry Dada. Ry kilasy izay dia raisin-dRanaivo izy rehefa hitanay tahaka an'izao. Miakara anaka, ndao fa lalana iraisana e. Misaotra tompoko. An, ka manahoana ny fanomanana ny fanadinana e? Efa kely ange sisa e! Aleo mivonona mba tsy hikoropaka amin'ny ora farany e! Hita ve moa tompoko izay hoe vonona fa mba efa niomana tsara e! Tsara izany. Atao izay azo atao ary matoa manao fanadinana dia manana finoana fa ho afaka. Sa ahoana Rado? Mba be resaka eo. Manao izay hamenatra fotsiny. Za rangaha tsy hiteny a! Rehefa vizana ve tsy hijanona eo? Ary toa tsy miteny ialahy Rado a! Ha! Lena ange lesy ny mba miresaka e! Lalana efa ho lavo ity. Io ange ry Bako tsy mba be resaka izay e! Za aza gaga hoe manana namana anao izy sady izay indray vehivavy. Izany e! Tonga amin'io. Rollo tonga dia ialako fa raha manome goûter eo dada dia azo fotsiny angamba. Oadray! Ary toa lasa fotsiny lery. Hay, azafady ange ry Bako a. Adinon'i Baka ny goûter-ny a. Aleo ampitoleko anao dia bonne journée a. Tsy maninona ka. Dia misaotra betsaka dadandrado a. Tsisy isaorana anako. Sady miala tsiny nanampoka anareo a. Mazotoa ianao tompoko. Io, eny ary fa dia amin'ny manaraka indray e. Tena tsara tarehy ilay zanak'olona. Zany nefa raha mba asian-dRado maso akory. Fa mitapy n'inona ara ny mason'i Riri e? Te aloha hiasa fa ho hita eo ihany. Masaka ve ramatoa ô? Mafana ny andro a! Ny embouteillage koa tena henjana be mihitsy. Mila ho lany ora iray mihitsy marina vao tafiditra aty an-tanàna a! Apetraho lesy ry Rado ireny dossier ireny a! Misy atao latasy rahalina fa zao aloha sakafo de siesta kely. Mampahira-tsaina ange hono lesy ny torimaso fohy amin'ny atoandro e! Tonga ve nareo e? Eny e! Ah! Tena ela tokoa izany an! Zao koa aza ato an-trano mahatsiaro mafana fa maika moa ianareo eny am-pamiliana sy eny an-dalana eny. Ee! Sady izay indray ny fitaratra tsy azo sokafana amin'ireo mpanendaka. Mandehana aloha manasa tanana fa ny sakafo efa vonona e sady mba tsy hitanareo koa hoe madio be ve ny trano e! Sady novanay kely ange ny eny. Ah! Eny tokoa izao tokoa no tena mahafinaritra akia Perla fa ny loka izao no asa fa mety variana nampiditra an-taty nareo mianaka a! Haingana ry dada fa aza be resaka eo ka! Mbola hiverina hianatra ange za rehefa avy eo e! Sady maika izao ialahy e! Azoo Perla, misy tantaraiko anao eo am-pisakafoanana fa tena mahafinaritra. Ssss dada koa o! Aza tia resaka hoa fa ny hendry ange hono mody voky e! Ah! Sao dia ny saro-kenatra lesy no mody voky aa! Tsy ela mihitsy ny vazivazinareo mianaka a! Mampihomeko. Fa haingana re fa mangatsiaka ny sakafo e! Sady hafanaina indray ve? Ya, Andro ity mafana. Tsy maninona re e. Neny a, mba akao rano mafana kely ange fa ohatran'ny marary ny tendako amin'ilay andro maina be. Aa, raivo lesy ao fa tsy raha zany ny vadiko a. Tsa, ialahy ity tena bandy tsisy ilaivana azy mihitsy. Raivo a, Raivo a, mba hitondray rano mafana aty nge azafady e. Zany koa aho ve lesy dia manahirana. Hitako moa ialahy moana teny an-dalana ko. Mba mihetsiketseha lesy fa efa mba tovolahy a. Fa nisy inona aloha teny an-dalana teny e no tsy niteny Rado? Sa niady indray nareo mianaka? Izay zavatra izay manko tsy mbola nisy mihitsy teo aminareo. Tsy niady izany izay e. I Dada koa be resaka a. Tsisy n'inon'inona re ry Neny fa raha mitohy kosa aloha mety hiady ihany izay mianaka a. Manafin-javatra indray Ah, tsisy an'izany re fa ho henonao ihany izany rehefa avy eo Perla. Inona avy moa izany no ataoko androany? Tena ohatran'ny tsy misy miditra amin'ny lohako fa lasa any amin'ny rado foana ny saiko. Hanao ahoana re iny zanako iny rahatrizay e? Hum, tena mila an'Andriamanitra hanampy ahy. Tsy misy olona ka noheveriko fa manam-pahaizana afaka manampy ahy ka tsy notohiko. Kanefa tsy hitako izay vokatra. Io no hany lalana hitako ka aleo aho mba manipy teny kely amin'i Perla ihany e. Hum, aleo aloha kilasina tsara ireto dossier ireto sao mikorontana dia miantso an'i Perla aho dia ho hita eo ny valin-teniny. Perle ô, Perla! Ahoana izay? Mbola be atao angaha ianao ao? Aha. Raha mba malalaka ange ianao makanisa aty amin'ny biraoko aty fa misy resaka kely e. Ho avy aho Mirado a! Mametraka asa kely amin'ny iray fotsiny aho dia ho avy. Ie, ka inona no dinidinika fa malalaka kely aho izao? Mipetraha aloha ianao fa mba misy zava-dehibe mety hahasoa antsika e. Kanefa tsy tiako tapahana irery satria izay no mampivady ny mpivady ka mila ny hevitrao aho. Eny e, ento ary ny teninao fa mino aho. Rehefa nandinika ary Perla ny amin'ity zanatsika ity an! dia mahita fa na inona na inona ataontsika mba hiovana dia Andriamanitra irery no vahaolana akia. Eny e, tsy manapaka ny teninao aho fa manohy aza satria tena tafahoana ny tiantsika nohanina izany. Efa nieritreritra kely an'izany koa aho fa saingy tsy sahy niteny sao dia miza anao indray. Aiza koa? Marina e! Hitako mantsy fa bango eo amin'ny fiainantsika ny finoana an'Andriamanitra. Hany ka nanova ny lalana isika mba hanatonana azy bebe kokoa. Ato ny vola sy ny harena, tsapako koa ny fitiavana amin'ny ankohonana saingy hita fa hoe tsy ampy, tsy ampy ireo mba hoe hiadanana. Eny e, fantatro izany. Jereo ange e, vola anie izany lany tamin'ny fitsaboana an'i Rado izany e. Tsy hita izay vokany. Ka inona moa ny olana? Rehefa tapa-kevitra ianao dia manaraka fotsiny aho. Tena faly aho ry Perla. Tena. Faly aho amin'izany teninao izany fa manana vady hendry mahay manaiky sy mora lamina e! Eh! Dia izay izany e! Vita hatreo ny fandehanana mitsangantsangana sy mandany vola sy fotoana amin'ny zava-poana rehetra rehefa alahady fa dia any am-piangonana amin'izay izany tsika mianakavy kely an! Ie, mino aho fa Fanapahan-kevitra hendry izay noraisintsika izay. Izay mihitsy. Vokatra sisa nandrasana. Marina izany. Ie, ilaozako aloha ianareo fa hijery ny nahandro nataon-dRay vao aho sady be koa ireto asa miandry e! Mazotoa ki chérie a! Io, tena feno ny hafaliako androany izany e! Ohatran'ny hoe efa nahazo zavatra izany aho. Ouf! Vita aloha izay ny antsasaky ny asako izay efa azo natao e! Kely sisa ireto. Ah, aleo aloha mba mivoaka kely eo an-jaridaina eo hikarakara sy handinika ny vary. Ouf! Mahafinaritra hafa mihitsy izany rivotra mivoaka androany izany an! Coucou! Maka rivotra an! Mety mihitsy ka! Ity manaitra. Izaho koa aza mba ho eto akaikinao eto fa milamina koa ny raharaha ao an-trano ao e! Raivo sisa ny miandry fa efa vita ny asa nilany hatao. Ohatran'ny efa ela koa isika izay no tsy mba nitositosy an! Marina e! Ary toa mbola tsy mifoha re olona? Sao tara sady za nge mbola hampivory kely ny tanora e! Hanao fety kely mantsy izay ho fiarahabana ny afa-panadinana rehetra rahefa ny président indray ve no tara? Oay! Fa efa amin'ny firy izao? Hay efa amin'ny enina! Variana nihaino tantara aho alina ka resy tory. Aleo mifoha maraina sao tara eo indray. Sady tsy tiako ilay mihanahana mitady toerana no sady manakotaba ny olona efa mivavaka. E! Ie! Mifaza amin'i Rado ah! Mifaza amin'izay ianao e! Tonga dia karakaraina ange ry Rado ny fiara fa efa tsy miasa alahady koa ange Ranaivo e! Ok chef! Dia mba ataovy mantsy ny sakafo maraina an! Aleo aloha sidinako kely ao an-dakozia ao Raivo sao lasa fotsiny izy kanefa ny sakafo anio tsy vonona akory. Perla! Perla! Ahoana Aiza ianao e? Ahoana e? Tena safonoka hoa ny havaliako e! Fa sady afa-panadinana no sitran'i Rado. Indraindray aho ohatran'ny manonofy izany. Ary re tsika e! Vao mainka miroborobo be ny asa. Nanapa-kevitra ary Perla fa hanondrotra ny karaman'ny mpiasa amin'io volana vaovao io a! Tsy hiteniteny aho fa mba hataoko surprise. Tena hevitra tsara izay. Nefa aza adinoina koa ny mampiakatra ny rakitra any am-piangonana e! Mba atao tsaratsara koa ny akanjo. Atao mba akanjom-pety e! Ho arahabaina koa ange Rado e! Afa-panadinana sady nahazo mention. Inona re no ampanaoviko an'iny zanako iny rahariva e? Sady bebe tanora zazavavy izay ange ao am-piangonana ao e! Zay indray ianao. Ny sakafo karakaraina fa lehilahy lehibe iny. Hafa ny taloha e! Ny ahy mba karakaraina raha manam-potoana ianao. Ny ahy mantsy izay mba tianao nge no tiako akia e! Zany an! Tandremo sao atao tsara tarehy petakorona ka voatondro rainy ny tsininy an! Ohatra manidintsidina izany ny tenako. Faly loatra e! Izao mba tsy menatra ny namako rehefa samy miresaka ny zanany avy. Izaho aza efa nisy nanambitamby fa hoe mba akambana hono ny zanakay. Eisy! Neny a! Mba paozo ny lobako fohy tanana mangatsiakatsiaka iny e! Mirariva hanao jean sy kiraro fa zao maraina izao aleo pataloha mihaja ihany. Mba ataovy manjamanja a! Dry, fa tsy rado ve? ve ry tazako mividy zavatra ry e? Aleo hanatonako kely e! Tena tsy diso aho fa izy io ary lasa beau gosse be an! Dray, sady mitondra fiara irery ange izy izany e! Hum, iny anie fa handeha. Aleo aloha enjehina analana kely indray fa efa ela izay tsy nihaona an'izay ka. Rado! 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 Andraso kely e! Oay! I Bako ity marina. Dray! Ary lasa tsaratsara anie izy izany e! Aleo andrasana. Heveriny fa mbola rato taloha angamba ity. Hum! Ho diso fanantenana eo ko! Ay! Izay dia saika hitsoaka indray. Manahoana aloha Rado e? Ary lasa hum! Metimety mihitsy ange nareo izany e! Manahoana Bako? Manahoana? Ianao koa ary toa ohatran'ny nihatsara ko! Zany? Za ange tsy nahita anao e! Tsy nanan-tsaina ny handositra mihitsy aho akory. Nijanona kely nividy goma tetsy fotsiny aho fa mbola mainka handeha hiasa e! Ary tsy vitan'ny lasa bogosy fotsiny fa lasa miresaka be koa an! Tena rado vaovao ange nareo izany e! Ary angaha aloha efa miasa sahady e? Tsy hoe tena miasa fa mifanaraka amin'ny orinasan'i Dada ny sampam-pianarana nofidiako taorianan'ny bac e! Dia ao ihany aho no manao stage manomana ny famaranana ny fianarako. Tsara kosa izany. Ary ny hoe niova aloha dia misy fetra ny zava-drehetra ka! Tsy izany no niova fa Andriamanitra no nanova azy. Ary ho anao inona no azo ambara? Gaga aloha e! Izay aloha ny azo ambara voalohany. Dia faharoa, mitovy izany tsika fa samy manao stage ko! Saingy lavalava ihany ny sampam-pianarana nofidiako fa ny ho lasa mpitsabo. Ka angamba tsy mba hiara-vita aminareo ko! Oay, mahafinaritra izany! Ary aiza izao nareo mipetraka? Fa mba ataon-dRado inona koa e? Mba vangiako rehefa misy fotoana sa? Tena aoka Rado a, tena aoka marina e, tena resinao aho. Tena be da be ny zavatra tsy nahapoiziko an. Mba ho aiza moa izahay e? Mbola ao amin'i Dada sy Neny ihany, ao amin'ilay tranonay tsy mba tianao nojerena fahiny. Izahay koa mbola ao amin'ilay kihon-dalana fiandrasanao ahy rehefa te hanany any iny e. Mba mivilia moa rehefa mandalo sady mbola ao ange Ranaivo e! Ayy! Ty rado ty koa! Fa aiza aloha ny lalanao sao mba afaka mametraka ahy ianao fa mitady ho tara aho varian-dresaka teto e! Aa miakara fa ateriko e! Za mbola misy vao miditra. Hay! Dada aza mbola tsy niainga ao any an-trano akory. Ary iza lesy le vehivavy tazako tsindraindray ao anaty fiaran'lah iny a? Ohatry ny tsy mba hitako ao am-piangonana fa toa olona vaovao amin'ny masoko mihitsy. Chut! Moramora sao henon'i Neny eo! Fa ahoana e? Iny koa ve dia tsy tadidin'i Dada e? Iny ary le bako-panany any tany am-pianarana taloha. Iny ange le mpisakana ny fiarantsika etsy am-pihaviana etsy e! Ilay Erika manatitra mianatra. Hay! Eka ankototrany! Zay vao tsaroako ary vao mainka nihatsara tokoa noho ny nihalehibe an! Ary mitovy fijery ange tsika sy dada izany e! Za aza tsy atao masony fa tena taitra kely ihany aho nahita azy tamin'ny voalohany an! Ohatran'ny tsy hitako indray ry Nivo sy Rianta tanora ao am-piangonana. Asa lesy! Hum! Aleo mivavaka tsara mba tsy ho sendra ny taolana e! Ha! Ndry! Iny izato mahavariana anareo mianaka ato? Tsy mahatsiaro noana ahy mihitsy an! Sabotsy koa moa ny andro ka mba afaka mipetrapetraka kely e! Inona mamaky eo izao e! Fa na izany aza mba taitairo ihany fa mbola handamina kely any am-piangonana aho rahariva. Ee! Dinidiniky ny mpianaka lehilahy re ry Perla! Ee, tsara izany. Fa ho avy ny fotoana dia ho hitanao eny ihany fa aza maika ianao e! Ny an'i Dada koa resaka tiana teza ry Neny a! Mbola sasiny ka dia efa roboka ery. Marina izany. Ndao hisakafo sady noana zany ka. Tairin'ilay fofokanao an-dakozia eo. Miresaka lesy elah miaraka eo ihany ko rehefa nantanian'ny renin'i lah lah ahilika elah aty ihany ko. Ndao re ry Perla eh, hono hoa tsy adinonao ny ron'angivy an? Tsy adinoko re, dia mipetraha amin'izay nareo mianaka. Dia ataovy ny fisaorana avy dia misakafo. Mazotoa ary Azafady ange Rado hisotro be io ah. Ah i Perla, Ie. ataovy bebe ny variko androany fa tena mahanokatra vavony mihitsy le laoka an! Sa ahoana Rado? Humm, hafa ihany ny sakafo atao ato an-trano e! Zay nge hoa e! Fa zao ry dada a! Ahoana lesy e? Za tsy afaka mitondra an'i Neny rehefa avy eo an! Misy fotoana kely hovonjeko izay mantsy dia mba hoentiko ny fiara iray fa somary lavidavitra ny alehako. Humm, ekena e! Sabotsy tokoa mantsy ny andro sady Mba afaka mitsangantsangana kely izahay mivady sa ahoana akia chérie a? Ie, avy any am-piangonana aho dia mbola hanao volo a, dia hetsehina kely dia ho hita eo izay tohiny. Atao milay be. Mazotoa dada. Tena tsy nampoiziko ho izaho no hanana fahasahiana hitory fitiavana izany. Amin'izay indray dia hibako. Tena mafy ange ny nentiko taloha ireny e. Izany tokoa ny anjara. Eny vita ihany fa ny hilaza an'izany ato an-trano sy amin'ny fianakaviana izao no tena mila ny fanampian'Andriamanitra mafy aho. Nefa mba mahamahana ihany aloha dada fa i Neny no asa. Mila vavaka mafy ity ka. Oay, variana marina. Sao tara fa mbola anaty tranom-bako aho androany. Dia izay ve nareo vao tonga? Ny olona efa niandry ela teto. Ny arahaba moa tsy vita ka tonga dia bedy ny olona. Bonjour aloha e! Bonjour. Sady dimy minitra fotsiny ange ny fahatarako e! Nieritreritra anao ihany no nahavariana teo. Zany an? Dia mba inona hono izany mahalasa saina amin'ny malalaka izany? Za ange efa eto e! Sady eto foana ka inona indray? Sa momba ny ho avy? Ary efa lasa mpaminany an! Zany! Ary ahoana no nahalalanao fa ny ho avy no neritreretiko? Eny e, mila atao matotra tsara sao mahamenatra ny fianakaviana. Ary ianao ve mba efa mba nandefa saina kely mikasika an'izany? Humm, herintaona sisa dia vita ny fianarako. Dia eo koa anefa ny olana kely satria tsy maintsy alefa any ambanivohitra anie ny miasa voalohany e! Raha ohatra indray hoe hiandry an'izany sao miova hevitra eo ianao ko. Fa efa nisy fiovan-kevitra nataoko angaha? Asa! Efa lehibe ange tsika e! 24 taona aho izao ary kely ny elanelan-taonantsika. Angamba ny zavatra toy izany tsy mba fisainga e! Azafady ary e! Adrey! Tonga sahady a! Tena be resaka isika izany androany e! Hany ka tsy hita akory ny fandehanan'ny fotoana. Izay aloha akia fa rahariva mihaona an! Mitsakotsakoana izay rehetra izay dia mila mandinika tsara. Izao tsika mantsy mbola fehezin'ny fotoana. Dia mazotoa ary e! Aza tara rahariva an! Eny re e! Hesy e! Lehilahy lehibe letsy ialahy ity ry Rado. Hiditra amin'izany tokantrano izany. Tsy maintsy e! Indraindray aho mieritreritra ny lasako. Aiza re ilay rado kanosa tany am-pianarana e? Tena tsy vavy tsy lahy mimehy daholo. Ry Bako sy ry Lalao izany moa ohatran'ny tsisy fialam-boly rehefa tsy mahita ahy kely. Tena nahia tamin'ireny an! Matahotra mafy mihitsy rehefa mifanena amin'ny vehivavy. Fa le adinon'i mademoiselle Mirana lesona moa marina maizina ny tany aman-danitra. Nangidy ireny ka. Tena nangidy. Eh, oay! Mandeha be ny lera sao dada indray no tonga alohan'ny ampiasana. Aleo mitady lalana malalaka sao tratran'ny embouteillage eo. Nohodidina kely ity lalako ity fa tsy maninona e. Za eto tonga ihany na dia tara kely aza. Aza hitako ka efa ao dada marina mafy. Bonjour daholo. Bonjour. Efa zay. Oay. Hay efa mivoha ny biraony. Tena tratra aho marina. Azafady dada, tara kely aho fa mbola nisy lalana hafa nalehako. Tsy atao intsony e! Aza atao fanao intsony letsy fa sady tsy fahamarinana no tsy mety mihitsy izany fahatarana izany a! Sady mamehy ohatra ratsy ho an'ny mpiasa. Efa napetrako ao amin'ny biraon'lah ao ny asa izay ataon'lah e! Be be ihany izy io fa mazotoa an! Hafa ny tamin'ny stage fa reo tena miandry an'lah daholo e! Ny ahy koa ato mbola henjana fa samia mazoto e! Eny Andriamatoa Tale, mazotoa koa ianao. Marina raha misy fotoana isakafoanana, raha te ho ara-potoana amin'ny bako rahariva dia miafy kely aloha e! Tena tsara ilay sakafo teo Rado a! Sady mba haingana ny service tato. Ka ahoana mahazo manampy dessert ve za ramose? Sady ny ahy glace no mba tiako e! Efa ela be mantsy tsy nihinana an'ireny. Bako koa moa. Fa alaivo izay tianao fa angaha isan'andro tsika mba afaka manao tahaka an'izao e! Asa! Mbola miera aloha fa mbola. Mbola maninona indray? Rehefa eny dia eny. Ary efa tena maizimaizina ihany anie izany andro izany e! Raha vao avy mihinana dia lasa an! Sao mitaintaina ao dada sy neny? Eny re e! Fa alohan'ny zarahana aloha dia amin'ny firy izay no mankany amin'ny lahady e? Aleo ny hariva fa mbola be atao any am-piangonana. Sady na i Neny aza mbola mandamindamina rehefa mirava fa tsy afaka dia tonga dia mody. Aleo mba efa tolatolakandro iny e. Amin'ny efatra eo antonony. Sady dadanay tia matory rehefa avy misakafo rehefa alahady an. Amin'izay koa mba afaka manomana dite kely izay sy Neny. Raikitra izany e. Dia samy manomana ny ray aman-dreny avy izany aloha a. Ny anao izao mety mba moramora ihany fa ny aty amiko no tantarako. An? Tantara ahoana e? Io indray Rado. Tsy te hahita hoe tsy sahy niteny ianao an? Te hifidy ny lohany ko matahotra ny masony. Ary aza miandry antomotra loatra fa sao dia manampoka olona e! Lehilahy lehibe io. Sao ary rehefa any aoriana any ka hoe ok aloha hiera amin'ny neninay. Hum! Tsy mifanaraka isika an! Shh! Lehilahy tsy mikoso-maso rangahy ty ny aty a! Anio hariva ihany dia lazako izy mivady. Za koa mba adalainao eo. Zay ambo-po zay mihitsy anie no mila domina kely ao aminao ao e. Anananao ange le izy fa ianao mihitsy no tena variana e. Lany ve aloha ny glace-nao fa eo no be resaka eo e. Maizina ange ny andro e. Eny tokoa. Tena tery be nge zany lalana ty zany Rado e. Tsy aleo ve mihodidina sao alina loatra e! An! Tena mihazakazaka ny fotoana rehefa eo anilan'i Tiana e! Tsy maninona ve raha apetraka eto ianao aloha e? Raha mbola mitsofoka any mantsy ny fiara sao misy mahita eo ka lazain-dry zalahy ho mitari-bato tsy lasa ambodin-dry eo. Eto tsy maninona? Tsy maka anao izany rahampitso fa efa tara aho ankeo an! Fa tsy tiako sao manome modèle ratsy ny mpiasa sasany. Zay an, zay fa veloma bako. Dia mampimangy ao an-trano ao. Amin'ny lahady izany raha tsy tafahoana alohan'izay an. Ay, ok Rado a! Aleo aloha tsy manao fotoana fa mbola mikarakara ny lahady koa isika e! An! Dia mifampiantso eo ihany raha misy resahana. Zay fa veloma Rado. Eny ary e! Zany raha mba misy na dia oroka kely iray aza. Hita eo rehefa vita ny mariazy fa mihafy kely aloha ndry ry bako a! Tena nazaza manontany ny tenako, ahoana moa fomba niarahanay sy Boko? Ohatran'ny tonga dia raikitra tsy nisy resaka. Hum, angamba toy ny tany am-pianarana sa efa ato anaty ilay fitiavana ka dia mandeha ho azy e? Ahoana ary izany mitovy fitiavana izany? Ny an-dry zalahy ohatran'ny misy taratasy, telefaonina, fanatitratitra eny, ohatran'ny ela be vao hoe raikitra hono. Ny anay kosa tampotampoka eo dia raikitra. Izaho aloha tsy dia tamin'izany loatra fa i Bako no tena hitako nanao ezaka mafy e. Ee, na za re na izy, tsy hitako izay olana fa dia efa izao hivady izao no tanjona e. Ohatra hoe variana be amin'izany. Ah, aleo mandeha mafimafy fa mandeha fotoana. Ary mahay kabary anie ity vadiko ity e. Aiza koa fa Aleo aloha mba averiko kely hoe. Ahoana? Eh, very io ndry tompoko manara-morona. Ny tsy ampy ketsa mivezivezy. Ka tonga izay telo mianaka avy any avaratra no mianatsimo satria aty no misy nandria ny fon'ny zanakay sy ny sisa sy ny sisa. Dia miaiky anao aloha aho e, dia taiza daholo ny anaranao an'izany? Aiza moa no hoe nianatra fa mba nihainohaino teny e. Za koa anie ry Perla zanak'antitra ihany e. Eh, tsaroako dada fony nandomba rahavarina tany aminareo zahay. Ny alina dia efa Niatrana teo amin'ny efitra fandraisam-bahiny ny akanjo mihaja, tsara pasoka sady mianjanona tsara ny col. Tian'i Neny amin'ny akanjo parasily manify natao plissé tsara pasoka sy ny lamba lasoa misy papier malitra. Lamaody fahiny, oh ka fotsiny akia ry Perla. Za moa saika tsy natory ny alina nivadibadika tao tsindrin-dona. Any ka. Sahirana nanotra maso sy ny maraina fa tena bongo tanteraka e! Hay ve misy an'izany e! Dia mba nafenimpenina ery! Angaha ianao irery? Fa ahoana akia a? Izay moa dadabe no nisolo an'i dada satria efa tsy teo intsony izy eo. I Neny rahateo telo andro nialoha dia efa nanjaitra ny akanjo vaovao sady vavimatoa koa izy ka na tsy eo ny dadany dia tsy ataoko resin-tsondromaso, ataoko tsara tarehy ny akanjony satria ho gaga eo ny ray aman-dreny mirado. Ary mba tsongon'olom-bolo eo amin'ny fiarahamonina ihany ny vady nofidiny sy ny hafa tsy tadidiko intsony e! Fa ny tena mampihomehy an! Dia teo am-baravarana ny vahiny vao. Iny nitabataba dadabe hoe adino tany an-dakozia hono ny solonifiny fa mbola namangy kafe kely ny anao lahy. Dia tonga rainy vao hoe niandry ny vahiny aho. Hazakazaka izany andrinay kely izany naka ny solonify tany. Aa, tantara izany ry Perle fa zao a. Ny tena fifaliako ka nahatonga an'ahy ny zava-tsy fanaoko toy ireny dia ity zanatsika lahy ity e. Ilay saro-kenatra kely fahiny. Hay tao anatiny tao misy lehilahy mahery sy feno fahasahiana fa dia nosakanan'ny devoly tao fotsiny e. Zany mba paozy miedinedina ery e. Hafa le sitrikely fahiny. Tena niova lery. Ka zao Perla, anao rako-pisaorana mihitsy aho amin'ny alahady fa tena lehibe le Andriamanitra e. Mety zay ka. Mahay manova ny mainty ho fotsy. Fahagagana ange ireny e. Dia tena iray fo sy iray saina tokoa isika mivady izany an. Efa alina tontolo aho no tsy tafatombina amin'ny eritreritra izay mba hoe kely vitako hanehoako ny fifaliako. Ary efa vita kajy ao an-dohako mihitsy ny fanatitra ho ataoko. Mbola tsy sahy niteny aho fa kay fanahy iray ihany no manambatra antsika. Ny eo amin'ny sanda no maso e. Aas, aza asiana olana re ny amin'izany e. Izay efa tapakao any dia tapako ihany koa. Ianao vehivavy ange no mahalala ny fandehan'ny volantsika e. Ny anjarako mantsy dia ny mitady fotsiny. Eny oa. Oay, Perla, Ie. ohatran'ny misy olona ange izany e. Andala akia hoe jereo e. Eny tokoa. Fa ariana an-dakozia any angamba izay ilay ray be ka toa tsy mandre mihitsy. Andraso hoe jereko. Ah, andao e. Oay, ny ankizy ry Mirado a. Izany e. Mandrosoa, mandrosoa ianareo roa dia mipetrapetraha. Mirado a. Ahoana e? Tonga re ny zanatsika e. Dia mandrosoa re ry Bako fa aza mihafahafa dia makà toerana e. Hay, i Neny koa. Manahoana aloha Neny e? Ohatran'ny hoe vahiny be ery izahay e! Manahoana Dada? Bonjour. Azafady re fa manelingelina amin'ny andro fakana aina e! Sady sao manapaka ny dinidiniky ny mpivady ka mahamenatra. Ay, tsisy e, zany izay nga manao inona fa nareo koa zato rankizy a! Inona ny vaovao any e? Inona no maka aina eo ihany koa fa mba nahatsiaro ny fahiny teo izahay roa dia mba variana kely teo e! I Perla? Ie. Ndeha lazao Raivo hahandro sakafo tsaratsara sao ratsy ny laoka ao an! Dia mba rosoy zava-pisotro ihany koa izay fa mangetaheta e! Azafady re rankizy a! Re nareo koa rehefa mahita anareo dia tsy mahavita n'inon'inona fa dia misaveraka fotsiny eo eh! Ka aiza ho aiza ato fanomanana re rankizy ny raharaha a! Izany hono Rado a! Ianao koa rangahy dia mahay vava ohatran'ireny ireny. Faly aho mahita an'ilay zanako. Eny e, lasa aloha aho e! Dia ampy atao be eo ange dia ho sahirana eo nareo e! Ny fanomanana io dada tena mbola tsy misy tokotaniny fa Miditra amin'ny bako aho. Aiza moa no ahaizako an'izany? Hay rado koa! Dia ahoana izany rehefa ao an-tokantrano ka? Tsy hainao angaha ilay hoe ny akoho ny maty hono eran'ny mpivady? Ny hoe mihanta indray, za ange mba afaka ny hampianta azy mivady koa e! Sa ahoana ry dada? Mbola mba vahiny aloha aho izao fa ho avy ny andro an! Ao e, ao aloha rankizy a! Ao dia ireto aloha ny fanalana hetaheta. Mbola mikarakara sakafo koa Raivo. Ataovy izay mahasoa e! Mahasoava! Dia ataovy kosa ny fisaorana ratsy fa mangetaheta ny olona. Iray fanahy aminao izahay, iray fanahy aminao izahay, iray fanahy aminao. Vizana androany izany an! Tena nianatsimo ka nianavaratra. Tsy hita ihany izay mahafa-po hatramin'izao fa mbola mipenimpenina foana amin'ilay fikarakarana mariazy ity. Mbola tena tsisy tokotany mihitsy anie na ny ahy na neny Rado e! Nefa ity ny andro efa miha-atomotra ihany. Ka fatra fidy loatra ange ianareo e! Raha za zao zay a, efa feno ny harona. Izay atoranao an tsy tianao. Na ny fotoana aza tery. Aiza ko tsy nahazo congé akory ianao. Na izaho aza vizana. Marina e! Eo aloha ory fa tena manaintaina mihitsy izany ny ranjoko. Ao ary e! Atsory mankaty ary anaovako azy e! Io ary e! Ary aza mihetsiketsika fa za koa anie mba reraka e! Samy reraka anie izany tsika mianaka e! Zao sahady dia mahabe raharaha. Mafy ity mandrafozana ity ka! Mba sarotiny koa izany rakala kely. Aiza ve ka izay hita rehetra dia tsy tiany avokoa. Maninona moa raha netsehiny eny amin'ny volana mihitsy. Raha ohatra ka hoe tia hiavaka. Be mpanana io hoe ohatran'ny any ambanivohitra e, ohatran'ny malalaka loatra e. Manahirana e! Mahita tenenina foana izany razaza. Hay! Aza atao marary akia mba avereno kely eo amin'ilay ato-tongotro fa tena avo loatra ange ilay kiraroko e! Tsa! Te hanao aminy ok! Mandreraka! Efa antitra koa e! Efa teneniko fa aleo izay sy Rado no miaraka mbola be doika ihany. Arirarirako io ka aiza no tsy ho leo eo! Mitady hifehy zanaka. Tsy afaka Rado fa be ny asa e! Iza no hitady vola e! Aiza no hisy lehilahy hitety tsena e! Sy ny sisa. Ok izay ry neniko fa vizana aho ka! Sady efa ho avy koa izay Rado dia asaiko ateriny aloha aho. Ny tongotro koa ange izany marary e! Dia iza ary no mba hanotra ahy eo? Maninona akia raha mba mandeha taxi mody? Fa dia reraka anie izy iny e! Sady ny andro ange ity efa mihariva e! Aleo asaiko hanakanan'ny raivo taxi na Ranaivo izay afaka ao fa lany andro fotsiny ve tamin'ity androany ity? Za aloha tsy handeha raha tsy aterina e! Matahotra aho mandeha taxi irery any, ny andro efa alina io. Aa aleo tonga Rado ka! Tsia! Enao koa tena mandreraka ny farany! Ko raha alina be izy mianaka dia ahoana? Ranaivo a! Mandehana ange mba jereo taxi ity kala kely ity fa alina loatra e! Dia raiso ny numéro-n'ilay fiara fa matahotra hono izy. Ah dia ho vizana eo ianao Ranaivo fa za aloha tsy hiala eto na hosorohana amin'ny pelle mécanique aza a! Efa niteny Rado fa aterina dia aterina point. Dia eo ianao sy ny tranonao ramatoa fa efa amin'ny fito anie izao e! Sa hanao vady mody ha! Amin'izay koa tsy mandany volako. Amboary ary ny fandriana e! Tsa! Ko raha tsinonako. Andao Ranaivo a! Lasa koa rehefa manahirana anareo ny manatitra ahy e! Vola angaha no tsy misy. Sady bebe ihany koa no nomen'i Rado ahy aty. Veloma ianao! Mandehana dia soavadia e! Ary ataoko lisaka iny Rado iny fa hay efa namehy vola be azy tany. Ary hitako moa no nizesta any amin'ny magasin lafo be. Ataoko mahita ahy iny androany. Mitetika ny handany ny volan-janako fotsiny. Aleo ataoko izay hahazoana ny volany aminy. Injay anie izy mianaka. Aleo aloha tony tsara sao dia masosotra an'i Mirado. Mba tena tiany ery mantsy iny bakobako iny. Sady sao mifanena toa ohatran'ny vao teo anie no niala teo kela bako e. Neny ô! Ahoana izay? Tonga izay e! Hay! Ndry! Ary maninona ry Tony no kely no malomaloka e? Ary nankaiza bako? Sa Efa lasa izy e! Tsy miverina taty intsony izany? Efa lasa izy hoa! Ary ny dadanareo? Aoka ka! Niaraka ange izahay mianaka e! Izay no nahataraiky anay fa voatery niandry an'i Dada. Nalefany amin'ny garage ny fiarany fa ohatran'ny mikotrakotrana be izay. Fa lasa ahoana aloha bako e? Sa tsy nandry ny fahatongavako? Mandreraka ny fofombadinao. Efa hariva be io hoe asaina mody tsy mety mandeha fa ny hiandry anao ihany hono. Za amin'izany an, reraka mitety ny mpivarotra izay jerena tsy misy tiany. Eo indray mbola tsy vadinao akory izy dia omenao azy ny vola. Isika no mpividy an, dia tokony aty amintsika izany ny vola. Dia ny aty? Neny a, mba efa lehibe ange aho e! Mba fantatro ny ataoko ary karamako ange no nomeko azy fa tsy hoe volan'ny orinasa akory e! Androany koa efa niantso azy aho fa miandry ato an-trano izy dia ateriko sady mba manala fahanginana anao mandra-pahatonga anay e! Sa tsy mba tian'i Neny? Sady mba mianatra mifankahalala aloha nareo mianaka e! Fa inona ary izao menomenona izao e? Mba vaovao amin'ny sofiko ny mandre anareo mianaka tsy mifanara-kevitra an! Ka ahoana? Mila mpanelanelana? Sa azo alaminareo ihany? Hein! Ho avy mantsy ny avy any ivelany raha sarotina ny raharaha e! Aleo rahampitso miresaka fa ny alina mitondra fisainana sady efa reraka izy izany. Ary tsy sakafo intsony aho fa rano fotsiny dia vita e! Tafandria mandry daholo nareo. Eny ary e! Bonne nuit arako! Lalina izany. Dia hatry ny alina niantso an'i Bako ka hatramin'izao fa tsy mandeha mihitsy ny findainy. Tezitra ary ve sa very ny finday? Oh, oh. Tena tsy nahita tory alina izay ka. Sa izany indray ny aretim-pitia? Sa kosa noana ka tsy nahatsindry tsihy? Nefa ange mba nihinana sambosa ihany izay sy dada teny an-dalana e! Ary adinoko ao anaty fiainana ilay saika ho azy mianaka. Hum, aleo ariana fa sao manetsika ny hatezeran'i Neny eo. Oay, efa amin'ny enina. Aleo mifoha fa na iray vao aza toa tsy nandondona akory. Marina tsy efa miomana izay dada. Rado a! Mifaza re anaka fa sao tara eo indray ianao e! Efa vonona koa ny sakafonao sady efa nandro ny dadanao ary efa alina ianao no tsy nisakafo. Hum, efa taitra ary Neny a! Ho avy e! Vetivety fotsiny. Mihetsiketseha lesy fa aza be kenina ohatran'ny vehivavy eo a! Kobakobana dia lasa fa miandry ny asa e! Ao an-dakozia miandry an'lah sady misakafo a! Mototra tao angamba ny anao lahy alina ka tara vao mifoha. Fa nataonao inona ny zanako e? Hum, ny bedesiko teo re i Bako alina e! Aiza ve ka efa amin'ny 7 hariva dia mbola hiandry eo foana hono. Tsy vitan'izay fa tsy nisy tiany ny zavatra hitanay. Reraka tany fotsiny e! Fa na atin'akanjo iray aza tsy azo. Ny vola tany amin'i Rado amin'izany an, fikiriny ihany an, sady tsy nambarany akory ny fisiany. Mandreraka izany an! Aiza re izany Raperlo? Nirina ory angaha ity zanaka vavy? Tsy nitera-bavy mihitsy tokoa ity ianao ka tsy mahay mitaiza? Io no saika nahavoa an-dRado. Nisitrika tao ambany akanjonao tao foana, any ka saika tsy nahaleo tena. Mbola aiza re izany e? Mba asio dite kely io kaopiko io ry neny azafady e! Fa nataony n'inon'inona tato marina aloha ny zanak'olona fa hatramin'izao tsy mandeha ny finday e! Ka nataoko inona izy e, ny hadalany. Ataovy aloha ny sakafo sao tara eo indray. Izao no anaovanareo mianaka adim-borontsiloza eo. Huh! Hitan-drenin'lah taiza lesy izany zanaka vavy a! Ka raha vao idongidonginy kely dia tsy mahazaka. Sady humm! Mahalahelo izy fa ho lasan'ny bako ny fitiavan'lah nefa teo nge azy irery izany e! Dia asa re ry dada fa handalo kely any am-piasana anie Ratoandro a! Zao mantsy efa taraiky tsika. Reto amizay fa resaka tsy hihinanankanina izany e! Ho hita eo ny tohiny. Ratoandro mihaona. Aa! Miantso ihany izay raha tsy afaka mody. Bebe ihany mantsy ny vary mangatsiaka ho ampiasanao. Sao dia tsy vary mangatsiaka lesy fa maika hamonjy an'i Bako elah a! Sady ohatran'ny tsy hinanan-kanina marina izany a! Tsy hinanan-kanina angaha? Tsy misy miraharaha mihitsy rangaha ny olona na manana ny marina izao aza. Bisous kely ary aloha e! Ao fa hitondrako gateau ratoandro. Humm mamy an! Ataoko ampy anareo sy bako. Atao goûter hariva. Hihihihi. Zay fa velomy neny ratoandro e! Ary mba omeo bisous ho dadanao eo fa mila hery ho entiny miasa a! Efa nahazo aho lesy a! Eh! Dia ravo ity ny anay sy Bako. Tena tsy hifanaraka mihitsy izy sy Neny kanefa nga anie ny azoko ariana e! Samy tiako ireo dia naleoko ny fitiavako an'i Bako no nampandeferina sady izy koa tsy azo nalahatra mihitsy e! Zany raha namelan'ny mamany raha tsy nisaraka izay sy Rado. Hum. Soa ihany aloha fa mbola tsy nisy mariazy fa raha tsy izany angamba dia tsy afa-niala tao. Milaza ho mpivavaka kanefa mankahala olona. Tsa. Nahafaly anah aloha dia mbola nitohy ny fihavanana e. Fanambadiana tsy raikitra tokoa moa ka. Nga azo terena io e. Lozako marina. Tsy mba nahay-nandefitra mihitsy aho. Tena marina ilay voalazan'i Mirado hoe tsy mahay mitaiza zazavavy. Dia ahoana izao ity zanako ity? Nanjary tafasaraka aman-teny indray. Mifona Andriamanitra o! Mamindrà fo amiko re e! Avereno amin'ny laoniny ny zanako ary arovy tsy haratra ny fony ary ampianaro aho mba hahay hanaja ny safidiny. Kaiky ry nenina angamba Raperla ka lasa mandefindefitra be ato an-trano. Ah, aleo aloha eo fa anatra ho azy izao e. Tsy mba mahay mandefitra fa mbola tia tena foana. Na dia nisy tsy nety nataon'i Bako aza ve dia tsy mba nananatra toy ny ray aman-dreny fa tonga dia masiaka be. Eh, se Raperla malalako e. Eo aloha ianao mandinika tsara mba tsy ho diso lalana intsony e. Dia votsotra rangahy ilay taranaka anjely iny. Hum. Asa aloha izay tena nitranga e. Diso saripiaro loatra angamba ramatoa be ka tsy nahazaka. Hum, tss. Ilay rado kely no tena nampaleloko. Lasa mangingina indray kanefa olona efa nisokatra be iny. Aza hitako ka miverina amin'ny toetrany taloha indray. Po, po, po. Aza misy anie izany. Oadray! Ary inona hono izato mahalasa saina an-dRanaivo e? Aa! Karakarao ny fiara fa hivoaka kely izahay androany e! Eny tompoko ô! Sady hiantsena fa sao tsy vita aloha ny sakafo rahampitso ka tsy ho tafavavaka eo e! Eny ramose a! Efa niomana aho e! Ary efa lany koa ange ny tahirin-tsakafontsika eo e! Hay! Aleo koa mandeha fa mbola be ny lalana. Ary Rado angaha hono tsy hiaraka amintsika e? Hery ry Neny a! Asio arina lehibe Ranaivo anaty fiara fa tsy laitrako ireny sachet-nareo ireny ka! Hum! Manala baraka rehefa rovitra tampoka sady manimba tontolo iainana e! Sady sao koa misy mahita any ka mahamenatra. Hitan'i Bako ve? Asa re, iza no mahita? Izany tokoa Rado ny anjara an! Iza no nanaboa fa i Nivo tanora am-piangonana izay efa nipitrapitra nanantena an'lah fa nisongona ny bako no anjaran'lah? Tantara lesy ireny e! Fa ny tena idirako an'i Bako dia ity izy nanaiky hanao vavolombelona mariazinareo e! Sady izay indray tsy ny any amin'ny firaisana ihany fa tonga dia any am-piangonana. Tena samy hafa tokoa ry dada ny manompo sy ny tsy manompo a! Misy lalana efa voasoritra izany amin'ny fiainanao izay tena tsy takatry ny saina mihitsy e! Tena mba tiako ange Bako iny e! Ka nefa dia mahagaga fa zao vao hitako fa fitiavana madio no nisy teo aminay fa notereny ho fitiavan'olon-droa fotsiny. Izany ve? Izy sy Neny koa lasa nifanara-tsaina be zao. Tena toy ny mpianaka mifampiteraka mihitsy. Ary ny tena mahafinaritra ahy dia ny mahita azy mianaka seriny ery mikarakara ny mariaziko. Ntso, Mikionikionona indray izy mianaka a! Manao goûter ao izay sy Bako fa ndao hiditra fa efa masaka koa nge e! Efa donton'ny resaka koa ngamba ianareo mianaka ka tsy mahare fofona. Sady tena tamim-pitiavana io nikarakarana azy e! Ndao re e! Goûter inona aloha no maninareo ao e? Aa tsy misy taolana a! Ho avy re ry Neny a! Surprise! Ndao lesy fa efa azo antoka tokoa aloha fa sakafo izany a! Ze ao dia ao! Ny fofony aza izany manendrendro ery! Hay tokoa dia efa donto ny orintsika roalahy a! Oay! Tarte aux pommes! Ary mahay sakafo ange Bako io fa manafo-talenta e! Zany! Tena aleo aloha misasa tanana fa hankafy azy tsara avy eo. Mba ataovy ngezangeza ange ny ahy ry Neny mba anjarako a! Dia andalo any amin'ny Nivo aho rehefa avy eo dia hitondrako izy e! Misy fotoananay roa mantsy fa misy kiraro tsara be izay hitanay omaly. Sa hiaraka aminay Neny? Aleo ary eo fa lasa tsika telo e! Sady Nivo mora atoro an! Raikitra akia! Maninona moa raha atao mitovy ny antsika telo e? Neny kosa e! Izy ange mpanambady e! Humm! Moramora ianao ry Reny ny amin'ny vola fa mbola betsaka ange ny zavatra ataontsika e! Tsy moramora ny mikarakara mariazy. Eo ianao no manao be fandroaka eo. Sady sao ny andrain-jaza ka ataoko kitotoa fa miady a! Eehh! Fa angaha indroa mitantana ny zanako aho? Rahampitso ny andro lehibe. Efa vonona daholo ireto ny zava-drehetra. Hum! Mba manana go mihitsy aloha Bako sy Neny amin'ireto akanjoko ireto an! Sady tena mitsatoka tsara! Na ny lokony aza tena tao amin'ilay nieritreretiko. Volondavenona matsora, ny kiraro vernis mainty, hum! Ilay lamaody amin'izao e! Tena miara-miasa soa tokoa ny zava-drehetra. Ohatran'ny manana anabavy aho mikarakara, marina mafy. Raha tsy teo tokoa moa izany Bako dia mba iza no nanampy an'iny e? Sa Raivo? Hihi. Ary mitovy ange hoa zany akanjontsika sy elah zany ry Rado e! Ny lokony fotsiny no somary antitrantitra ny ahy. Efa antitra tokoa aho letsy marina a! Eh! Efa ora sisa no isaina dia hanambonanto. Vinanto fotsy kely marirandrirana. Fa tena mifanentana mihitsy ange nareo roa amin'ity elah somary manga vaventiventy e! Ka Rado a! Mahaiza lesy mitondra tokantrano a! Tandremo ampijaliana ny zanak'olona. Ary aza adinoina ny mivavaka sy ny mitondra ny ankohonana eo anatrehan'Andriamanitra fa io no antoky ny fiainana e! Zay no mba anatrirain'lah. Tsy andrarak'ilombiandoha ry dada. Be ny lalana efa nolalovako ary nahasoa ny fitaizanareo. Hanao izay tsara no tanjoko mba tsy ho menatra ny volo fotsinareo mivady e. Misaotra anaka. Te hanana taranaka vanona koa ry dada, noho izany tsy maintsy matahotra an'Andriamanitra ny fiainako rehetra. Ka ahoana? Vonona ve ianareo mianaka? Efa tonga koa ny bako e! Ny fiara vita tsara tarehy e! Dia aleo mari-potoana tsara fa kristianina e! Traitraitraitraitraitray! Mahafinaritra ery anie ianareo mianaka izany e! Izany ve? Tahaka ny tena hoe miady ireto akanjoko vonim-paiso antitra sy ireto vonin-davenona anaovanareo mianaka. Mba mety ve aloha ny paoziko e? Mbola asiana satroka koa nge io e! Andao re ry izy telo mianaka sao tara a! Ary ohatran'ny tomefy olona ange ny lalan-kelintsika ao e! Malaza be eto an-tanàna hono izy iray fa hanambady hono ny lahatokan'i Madame Perle. Sady nahazo anabavy. Eo aloha apetraka ny satroko neny e. Ao. Jejojejo koa ty ianao. Zay. Mety e. Ah, mety. Ary asehoy anie an-dRado. Rado a, ary apetao tsara ilay vonimboasary sao latsaka e. Aa, ao mihitsy anaovako azy fa tsy. Hum. Dia tandremo sao tsy mahavaly fitia rehefa tonga ny anjarako an! Sady efa kely sisa. Aiish! Ary avy etsy aloha ange ry Bako maka sary ianao a! Ao ary e! Ein, fa aza matahotra ianao an! Fa ataonay toy ny mamoaka zanaka vavy tokoa rehefa mamoaka anao. Sa ahoana akia ry Perle? Izay mihitsy ka! Hay, misaotra anareo e! Aa, ie, Bako a! Ataovy tsara an! Dia tifiro bebe kokoa mba misy hisafidianana e! Eh, hono hoa lesy ry Rado a! Tsy misy adino? Na ny peratra, na ny karatra, ny rakitra, ao tsara daholo izany rehetra rehetra izany an! Dia izao Ranaivo a! Eto amin'ny fiara hafa ange ireo fianakaviana ireo fa aleo izay efa mianaka aloha mba hitambatra amin'ity e! Ye, nanambady ihany ilay tokantsika ry Mirado a! Eny hoa akia. Afaka volana vitsivitsy dia hitaiza zafikely izany isika mivady. Misy azy ny olona eto an-tanàna, indrindra ireo mpanany ihany hoe sarimbavy e, kanosy e, tsy mba lehilahy e. Mandreraka malahelo ahy mihitsy ange ny sofiko tamin'ireny e! Sioka re! Ary Raivo no tena hoe mahare ny vavan'ny olona dia izy no mitatitra sy miteny izany aty amiko. Tena ohatran'ny manofy aho rainy an! Ka tena atoroko tsara ny reniny raha lahy kely io zaza io mba tsy ho tia tena loatra. Eny tokoa ry Perla, mahafinaritra o! Zao indray ka mbola hidiram-pahasoavana hafa indray. Hanambady koa ange i Bako e! Sady za hono mba tiany hitantana azy. Nanaiky ange ny rainy e! Ry zareo koa telo vavy sady efa nanambady daholo. Mba tsotra koa ry ray aman-dreniny an! Tsy mba nanimba fihavanana na dia ireny aza ny zava-nitranga. Hafa tokoa ny tena kristianina ry Perla. Mahay mifamela heloka. Zao isika afaka nanolo lenatr'olona sady mbola omem-boninahitra indray. Hafa mihitsy ny fitiavan'Andriamanitra an! Iza no nanam-po fa i Nivo no lasa vadin'i Rado? Eny hoa! Ah! Tsaroako ery fony nalaza tao am-piangonana fa hiseho vady i Rado. Tena nanjetoka mihitsy ny ankamaroan'ny tovovavy. Hay ka hafa ny ambadik'ireo rehetra ireo. Mahafinaritra! Ka angaha ny tovovavy ihany hozy ianao e? Na ireo ray aman-dreny nanan-janaka vavy aza hitako maimaina mihitsy. Betsaka ange no efa mba niresaka atao e! Ny tovovavy amin'izany manajanaja ery. Tena mba sady taviny ange hono ny volony iny zanako lahy iny e! Fa ny fiainantsika olombelona toy ny toetr'andro ange ramatoa e! Mifoha ianao maraina, mibaliaka be ny masoandro. Tampotampoka eo dia maloka indray. Misy mimonomonona kanefa mahasoa. Tsy misy tompony ho avy tokoa isika e! Porofo izao mitranga amintsika izao. Efa ho avy eo koa izay Rado haka fa hitondra an'i Nivo hisafo izay sy Bako. Sady izay telo mianaka hiaraka fa manana fotoana mpanjaitra amin'ity mariazy ity e! Hay! Angaha tsy lasa mpanjaitra any amin'ny nenitoan'i Nivo daholo izay e! Sady tena mipetrapetraka aloha ny fanjairan'ilay ramatoa sady tsy lafo an! Izany an! Mahafinaritra be daholo ny akanjon-dry Nivo izay nozairiny. Hitanao tamin'ilay famofoan'izy roa kely teo iny e? Hitako iny e! Neny a! Efa tonga izay e! Tokony ao anaty fiara ao ny zanakao vavy fa tsy te hivoaka intsony iny. Fa maninona akia? Aiza ka dongina hohanina daholo ity rery ity hany ka mahavesatra. Lasa boribory be ohatran'ny baolina izy eo. Manaona aloha nareo e? Ary mba ary mba mailamailaka moa fa androany ange no jerena na Ikoto na Ikala anio e! Tsy mba maika angaha nareo? Tsy mba dedaka ery. Tsy ianao kosa zafy be. Ny anay taloha izay tonga eo dia havana. Ndao re e! Eo aloha ianao ry Mirado fa lasa izay aho. Mandodona be ilay kanosalahy ity. Tsy izany intsony moa zanako ô! Sady mbola hivily any amin'ny bako koa haka azy ange tsika e! Eh! Na Ikoto na Ikala tsy maninona e! Fa ny zava-dehibe dia Ny nitantananao iny kanosalahy keliko iny Andriamanitra ô. Natolotra anao tamin'ity alina ity. Kanosa. Tantara indray mihaino nosoratan'i Tiana Andriamanantena. Ary ny tontosain'i Ulick Andriamanantena. Ny ony no bako. Romina no perle. Hery Valisoa no Ranaivo. Zoma Aminirina no Rado. Ulick no Mirado. Mpandray feo. Fidelis Ramamonjisoa.